Fomba entina hanampiana ny Andriambelo Haritiana Samuel amin'ny fitsaboana azy dia vola be tokoa no ilaina amin'izany saram-pitsaboana izany. Misy ny rindran-kira izay tanterahana etsy amin'ny Dôme Ankorondrano ho amin'ny andron'ny rahampitso. Rindran-kira lehibe ara-pilazantsara no tanterahana ho fanohanana ny tsy salama. Tenako dia solontena ny fianakaviana izay manomana ny hetsika izay ho atao rahampitso ao amin'ny Dôme rta. Izy io dia hetsika tolo-tanana ho fanohanana ny fitsaboana ny rahalahy izay tratran'ny aretina sarotra ary mila vola betsaka tokoa ny fitsaboana azy. Dia izay no nahatonga ny fianakaviana hanao ity hetsika tolo-tanana ity. Ilay rahalahinay moa dia tsy iza fa Andriamatoa Andriambelo Haritiana Samuel antsoina hoe Tiana dia tena tsy salama tokoa izy. Izaho moa dia solontena avy ao amin'ny antoko mpihira Hosana ary koa ny mpisolontena ny mpihira rehetra izay handray anjara amin'ny fampisehoana izay hatao rahampitso ao amin'ny Dôme rta. Ny antony handraisanay anjara amin'ny fampisehoana rahampitso moa izany dia voalohany indrindra araka ny notenenin'ny namana teo dia tolo-tanana. Faharoa manarak'izay dia fitoriana, fifampitondrana am-bavaka, fiderana an'Andriamanitra ary koa fampaherezana. Antoko mpihira efatra izany izay rahampitso no handray anjara, ao ny ny mpitory, ny Singers of Jesus ary ny KT Ambatovinaky ary ny antoko mpihira Hosana Ambohijatovo Fitiavana. Hamarananay mianadahy izao resadresaka izao dia fanentanana ho antsika tapaka, namana, havana, fianakaviana, indrindra ihany koa ireo rehetra izay tia asa soa sy tia manampy dia rahampitso hariva amin'ny 2 ora sy sasany, amin'ny 2 ora, tsy diso, ao amin'ny Dôme rta misy hetsika tolo-tanana dia manasa anao izay mba ho tonga hifanotrona-tsika amin'izany. Eo an-toerana dia mbola misy ny fivarotana ny karatra raha toa ianao ka mbola tsy nahazo karatra fandraisana anjara. Misy ihany koa ao amin'ny iray boutique etsy Antanimena akaikin'ny CC Esca izany dia afaka andraisantsika anjara daholo. Dia manentana antsika rehetra ry havana fa dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tsaboy izy fa na ohatrinona na ohatrinona laninareo dia honerako rehefa miverina aho ary dia tsy mahafaty antoka tokoa ny manome fa mahasambatra ny manome dia manasa antsika rehetra izany fa hanolo-tanana ny tiana isika rahampitso ao amin'ny Dôme rta Akorondrano.